Maromaro ny vaovao nofintinina ao anatin'ity fanadihadiana ity dia ny tapatapam-baovao izany, aorianan'izay kosa isika hijery ny tontolo politika sy ny sehatra samihafa. Andrasana kosa ankehitriny ny tohin'ny fanadihadiana izay ataon'ny Bianco amin'i Ramatoa Claudine Razaimamonjy eny Ambohibao izay heverina fa hiampita eny amin'ny fitsarana miady amin'ny kolikoly eny 67 hectares ny raharaha. Marihana fa fahazahoana marché public mitentina miliara ariary maromaro tsy ara-drariny no mahavoampanga azy ankehitriny. Misy ireo mpandraharaha, olon-tsotra sy ireo izay mahatsiaro voatsindry no mitory azy, hoy ihany ny Bianco. Tsy misy idiran'ny raharaha Ambohimahamasina ity raharaha ity. 67 hectares, Tovolahy roa no saron'ny polisy eny amin'ny boriborintany fahafito nandritry ny fisafoana omaly tokony ho tamin'ny 2 ora maraina. Nandritry ny fisavana dia nahitana antsy lava lela sy fanafody gasy tany amin'izy ireo. Mbola fanendahana hatrany. Tratra ihany koa ireo lahy hafa izay mpanendaka teo amin'ny arrêt bus 119 teo amin'ny 67 hectares ihany. Niaiky avy hatrany ireo roa lahy fa mpanendaka eny amin'ny toerana iny. Mahajamba, Nosamborin'ny zandary avy hatrany ireo miaramila telo lahy avy any Mahajamba izay tompon'antoka tamin'ny fanafihana mitam-basy tamin'ny distrikan'i Borozindy. Novahan'izy ireo jiolahy tamin'ny bar am-pince moa ny varavarana ka lasa tamin'izany ny vola mitentina 20 tapitrisa ariary sy volamena ary zava-tsarobidy maro an'ilay mpandraharaha. Mbola mitohy ny fanadihadiana. Soavimasoandro, Fatin-dehilahy iray tokony ho 35 taona no hita tao anaty honahona tetsy Laniera Soavimasoandro, omaly maraina. Mety ho manodidina ny roa herinandro teo no niletehan'ny razana satria dia efa potika tanteraka tsy mety fantatra intsony ny endriny. Nifatotra tady ity faty ity ka vinavinaina ny nisian'ny famonoana ary dia natsipy tanaty rano avy hatrany niaraka tamin'ilay tady. Miahiahy noho izany ny mpitsabo sy ny mpitandro filaminana fa niniana novonoina ity farany satria dia tsy nahitana soritra ratra na diana vono ny vatany. Tsy mbola hita aloha ny havany ka dia naterina teny amin'ny tranom-patin'ny HGRA ny razana.